Atolotry ny ACM Radio anareo izao. Vaika! Tantara indray miseho nosoratan'i Ampinga Mahery. Isaky ny mahare feon-jaza mihiky aho dia manina ny ain-janako. Ny kotabany nandrendrika ny masoko vonto fitiavana, ny hikan-dranomasony nandrendrika ny foko, ary indrindra ny zepisepy ny masony teo am-pialana aina. Sombin'ny aiko. Tsy mba nomena fahasambarana mihoatra ny tao anaty tsikinao ange aho e! Ary tsy nanana zava-tsarobidy mihoatra amin'ny ainao. Indrisy, tsy nomena ahy ianao fa hendrana monja. Kanefa aiko, aina avy amin'ny aiko, kanefa tsy ahy. Rasazy, variana be ianao izany? Dokotera. Ianao ty ary sao dia mba tokony haka congé ihany aloha ka. Ao fa ezaka dokotera a. Aleo ihany aloha amin'izao ka. Ka. Vao mainka fahoriako ny mijanona irery any an-trano any. Aty koa mba afak'andro kokoa. Fa ny adinonao dia hoe tsy fanalana andro ange aty Rasazy e. Jereo tsara fa manomboka mikorontana ny asanao a. Ao fa ezaka aho dokotera a! Tena ezaka aho. Mahazo matoky ianao. Eny ary e! Hery lehibe sahady izany fahavononanao izany. Mahereza! Fa nga ianao andeha sahady? Fa fanontaniana inona koa ary izany e? Hita ny olona f'efa handehako mbola inona ihany? Hay ary aza kizitina re a! Ka manirikiry ianao. Efa ho vita ange ny sakafo e! Aa, tsy mahandry aho f'efa ho tara e! Dera, efa ho vita anie hoa ny sakafo e! Zay fa lasa ah! Indrisy. Aza misalasala an! Azonao atao tsara misotro sy mihinana araka ny habean'ny tendanao. Mazotoa koa ianao Dokotera Fenitra a! Torohevitra ity. Rehefa misakafo an, tsara kokoa ny tsy misaina zavatra betsaka. Atombina tsara ny eritreritra dia alaina vy tsara ny sakafo. Mampitombo ny olona kely izany. Ary inona ny sakafo mampihena any ihany dokotera? Raha fetsy ndry eh, mangina aloha dia manaraka tsara an'izay teneniko. Rehefa ngeza ndry mangina ho azy ny any ihany. Ndao mantsy. Mahafinaritra be ny mijery ny tsikin-dry. Sady manampy ny torohevitra ihany aho. Mahatsara tarehy koa nge ny mitsiky foana e. Ireny dokotera mahafatra-po ireny tsy mifidy toerana hisana mihitsy e. Voalazanao. Dera, sao mba tsy rariny intsony izao ataonao izao e! Tsy zaza tezaina ho ato tsinontsinona atao kanefa dia loaka may ve ny vantaniko avy any e! An! Fa tsy hainao ihany ve ny nandroaka an'ilay mpanasa lamba ka! Tsy hitan'ny voamaso be anao ireo lamba be dia be voasasako ao an-tokotany ireo ka tsy nanao inona tsy nanao inona! Fa za ty heverinao ho iza no fahananao loaka maika an! Firy taona izay naha renim-pianakaviana anao izay fa mbola tsy mahalala an'izay mason'ny tokantrano ihany ianao? Ah, diso aho azafady e! Renim-pianakaviana angaha moa no filazan'ny olona momba? Dera, marary loatra izany teninao izany fa mba lanjalanjao ihany. Fa tsy marary angaha ny miara-miaritra ny tsy fananan-janaka aminao eto ka? Sitrapoko angaha izany aminao? Fa ho sitrapoko indray! Ah, maraina be a! Efa tsy nanam-po ny hatratra anao aho. Salama ve? Salama be ka! Ah, salama be ny havako. Fa, fa misy inona dokotera? Hampitondra fitaovana anao aho raha tsy mampaninona anao. Hay! Azafady an, mba aterinao amin'ny docteur Mahery ity. Ok, voaraiko ity dokotera Fenitra a. Hum, misaotra indrindra. Somary maika aho fa miala tsiny. Mazotoa rasazy kely a! Mazotoa dokotera be a! Fa nga ianao tsy niasa no. Olana be ho anao ve no mijery ahy eto e? Za nga zao niteny an'izany teo ka! Azafady ary e! Misy réception ampiasana anio, manomboka amin'ny folo ora maraina. Hay! Hisakafo izany aloha? Mazotoa aloha ianao fa tsy mazoto amin'izany mihitsy aho izao e! Dia reto, sarin'izy mianaka fony fahavelony ireto. Mama sy Aro. Hein? Fa nga. Ie. Vao enim-bolana monja i Aro dia i Mama no nandray an-tanana feno ny fitaizana azy. Izaho kosa nanao ny fianarako. Ah! Vantany vao tafavoaka sage femme aho dia lasa i Mama. Tsy fantatra mazava izay tena antony nahafaty azy. Angamba vita ny adidiny e! Hay, azafady mazava. Mifona fa nanakotaba ny fotaka efa mandry indray aho. Aa ka tsy misy tsiny re a! Sady adidiko amin'ny fahatsiarovana azy ihany izany. Oka moa ary e! Tsara kokoa raha mahatsiaro ny tsara vitany isika. Mahasambatra ny fanahiny koa izany. Ity sary ity indray tamin'izay mbola nanana an'i Dada. Ndray, mbola zaza be le rasazy kely tamin'ity. Reo izay telo mianaka. Hum, vavy tokana moa izany ianao e? Ie. Fa Dokotera Fenitra, avelako kely aloha ianao tsy maninona? Hanao raharaha kely vetivety aho. Hanao sakafo ve ndry? Ie. Mazava, raha tsy mampaninona dia hanampy anao an-dakozia aho. Vao sambany mankaty aminay kosa ve ianao dia hanao raharaha sahady? Tsy olana mihitsy izany e! Tiako be ary izany manao sakafo izany ko! Tsy misy dikany mihitsy ianao. Raha ny fahasahiranako nitady ny lokon'io lobaka io izay dia izao no anaovanao azy an! Marary ange izany ry Dera e! Niakatra tampoka ny mari-panan'ilay fera fa Zara ve dia adala no fanahiniana handoro an'io? Fa tsy adala oviana moa ianao io ka! Dera, dia izao ve sisa ny niafaran'ny fitiavantsika e? Eny e, haiko fa tsy afaka miverina any amin'ny fiandohan'ny fiainana ny ain-draina amin'ny mponin'ity tany ity. Ary za aza ianarana omena morale be ohatran'izany a! Sy eritreritrao fa efa tia anao aho. Efa nanaiky anao teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vavolombelona tsy namitaka, dia ny fitiavana izany. Mazava. Miarahaba an'ilay tafiditra Kish! Izaho hoa mety handeha e! Misy idirako betsaka ve? Aa, matotra ange izany e! Hay ve, hay e, dia ahoana ary e? Ao tsara ve aloha ndry io e? Mihaino anao aho Dokotera Fenitra a! Mety ho afindra toerana hoa za ato ato. Dokotera Fenitra? Dia, dia toerana aiza? Tuléar angamba. Oh! Andray, toa lavitra be. Dia rahoviana izany? Ato ato aho fa mbola tsy hay tsara e. Dia handeha ve ianao? Mazava, tsy te handao ny eto aho. Indrindra Tsy te handao anao. Hiady aho fa raha mbola misy ny azoko atao dia tsy maintsy tafajanona eto aho. Malahelo angaha ndry? Aa. Ie, malahelo aho. Hum. Mila mitandrina ihany aho sao sanatria handratra azy izay noheveriko ho fitsaboana. Reraka. Humm, ka atao massage ianao sa andro? Nanao rano angaha ianao? Anaovako vetivety raha ohatra ka. Aa, ok izao raha mbola tsy vonona fa manahirana an-dry e. Tsy maninona ange izany e. Tokony hisahirana amin'iza moa aho? Raha izany somary tsindritsindriana kely fotsiny ny lamosiko e. Eo ary e. Hum. Mafanafana ange ndry izany e. Aa, efa hoe reraka. Ary aza kizitina moa e! Iantra. Hum? Hum, tezitra amiko angaha ndry? Otry, fa nahoana ka? Ka za tsinona kizitina be amin-dry foana ko. Tsy maninona izany re ahy e! Mampalahelo ahy indray le vadiko. Rasazy a! Tsy maika ianao rahariva? Aa, fa ahoana dokotera? Mba te hiaraka hisakafo aminao aho, raha sitrako indrindra. Humm, hay tsy maninona izany ka. Misaotra sahady. Mazotoa ary aloha Rasazy a! Rahariva a! Misaotra dia ianao koa dokotera a! Dera, vonona ny sakafo maraina fa ndao amin'izay. Hay, inona no ataon-dry eo? Surprise! Humm, ndao ary moa e! Oh, akipio aloha ny masonao haingana dia rehefa tonga eo anoloan'ny sakafo an, ahiratra amin'izay. Eo ange e, haingana. Aa, oay e! Vary amin'ny legioma? Andray, tiako be ny vady malalako. Fa tsy ilay sakafo ve? Ao ary moa fa ilay sakafo e. Hum, ndry kosa e. Ka ndry ihany no mila raharaha eo ko. Mazotoa homana ary ny malalako. Ndry, fa nga ndry tsy mihinana? Mijery anao dia voky. Hum, ndry kosa moa e. Fa ty ndry nga za miara-misakafo amiko izany? Hiantra. Sambany dera androany no mba nahajanona niandry sakafo maraina. Nandritra ny herintaona angamba izay e. Rehefa avy miasa izy ny hariva dia avy dia matory na mila vaniny be fa tsy mba mihinana ny anjara sakafony mihitsy. Hiantra. Tsy mazoto koa aho raha vao manao an'izao ianao ka. Dero. Oh. Sambatra aho fa. Ao fa hiezaka ho an'ny tokantranontsika. Efa mba mandroso miova mazava, efa mba mahay mihanihany, efa mba miverina mitsiky matetika. Toa efa tazako mitsiky irery koa aza izy tato ho ato. Fa na izany aza. Mbola very be ihany. Dokotera Fenitra, varimbariana ianao izany an! Misolo toerana anao ako. Ah, vazivaziko mantsy izany e. Sahiran-tsaina amin'izay fomba hijanonana eto aho Rasazy a. Hay tokoa moa mbola tsy nilamina iny resaka iny e. Za anefa tena efa zatra loatra anareo mpiara-miasa eto a. Pfff, ze mahasoa ataon'Andriamanitra re dokotera a. Mazava? Hum? Efa milamina tsara ve ndry? Ie, milamina be. Milamina be. Hum, ndeha kely aho aloha fa efa tazako ao Docteur Mahery. Mazotoa an! Misaotra dia ianao koa dokotera a. Mba miasa tsara ihany ve le mpanasa lamba vaovao ao ry Hanitra? Ie, tena tsara fiasa be! Sady hatramin'ny hamin-tsavony aza anie tafaverina daholo e! Humm! Mahafinaritra kosa izany ko! Ny olana kely fotsiny an! Maninona? Le izy manao vinany amin'ny fotoanako! Ny ora ve? Ie. Manahirana be ve izay fahatarana kely e? Ka manakorontana ny fandaharam-potoanako ilay izy indraindray ko. Tsy izany koa ve moa dia hakana lagy ry Hanitra fa misaora aloha hoe efa tsara fiasa izy a! Mazava? Hum? Ndry ve tia mandihy? Hum, ie, fa tamin'ny fahazazako. Hum, tsara be izany. Hum, mety ve ndry raha Eny amin'ireny toeram-pilanonana ireny no handeha androany? Tsy, dokotera, mifona fa tena tsy vonona ny amin'izany aho. Fa nahoana ka? Humm, tsy vonona amin'izany intsony aho dokotera a! Efa niezaka nipetraka ho mazava aho. Neny niaro. Tsy azoko. Humm. Rariny raha tsy mahazo ianao. Humm, sady tsy dia ilaina loatra koa mahazo an'izany e. Mazava? An? Nanjary hafahafa tampoka teo nge ry e! Aa, hajao fotsiny ny safidiko tsy hamonjy toeram-pilanonana dia milamina isika. Ao! Dera sahady ve izany? Aleo jerena aloha. Humm, tena izy. Ah, misaotra an'Andriamanitra. Tena vizana an! Misy rano mafana ao dia afaka mandro ndry? Midaboka angamba aloha no mety ka. Hanao sakafo izany aho aloha a! Ok ary e! Dera, nindroany aho dia namonjy fandriana izy. Andriamanitro ô, vonjeo ahy andrasako ny famonjenao hatrany. Ah, tonga. Dry irery, za mbola lavitra. Sa za koa moa efa tonga kay e? Efa kely sisa fa tsy mbola lavitra izany ka. Ah, madiva ho maizina sahady fa omen-dalana ianao dokotera. Vetivety aloha. An? Ah, ah, Hanafatra an-dry fotsiny aho hoe mipipy vao matory a! Mananihany a! Alaivo fy tsara re ny alina dia mitantara nofy ndry raha maraina fa tsy manaiky a! Zava-tsara ianao dokotera a! Dera a! Zaho mba hiasa amin'izay e! Hiasa? Fa Inona no ao an-tsain-dry? Te hiasa fa tsy afaka andro mihitsy sady. Sady aa hiantra ato aza ianao toy izao ny tokantranontsika maika fa hiasa? Tsy hitako hoe maninona izao ny tokantranontsika. Misy ankizy efa niresadresahako izay any an, afaka miasa ato an-trano. Ankizy mpanampy? Ie. Fa misaina tsara ve ndry io e? Fa ahoana e? Ary nanomboka oviana koa moa i Hanitra no Manapatapaka ohatr'izany ka! Ianao no mikarakara ny tokantranontsika fa tsy ny mpanampy. Ao ve? Sedera! Sedera! Vonjeo fa latsaka aho! Latsaka aho! Sedera! Omeo ahy ny tanan'i haingana e! Haingana! Tsy, tsy mahatakatra intsony! Mazava, mazava, mazava! Mamikira mafy aloha amin'iny bozaka amidiny iny fa handray an'itsy tady itsy aho. Sedera, haingana ianao fa reraka aho! Reraka aho! Iny raiso haingana e! Angony ny herin-dry e! Sedera. Singory amin'io vono io aloha ny tanan-dry haingana. Se, Sedera. Aa, aza miteny intsony aloha e! Mama, Aro, Sedera, Hiaro, Hiaro, Andriamanitra ô, nofy ratsy. Iantra, misy rendez-vous anao any amin'ny professeur Mandimby androany e? Fa nga ndry tsy miaraka amiko e? Aa, tsy afaka aho, tena be asa be aho. Dia. Mandehana moa fa aza mihanta ratsy eo e! Mandeha bus ve izany? Tsy maninona izany ko! Ka ny bus ary alavitra be ary no mijanona nefa mbola misy an'ilay fiakarana be iny ko! Hiantra moa aza ohatran'ny zazakely eo e! Hay, tsy vitako kosa moa iny Dera a! Aa, mandehana taxi izany ka! Bonjour Rasazy. Bonjour dokotera. Dokotera Fenitra mafy aho ka nibolisatra teo amin'ilay vavahady lalina. Nanavotra an'i Sedera. Nanampy an'i Sedera koa Mama sy Aro avy eo. Fa, fa maninona aho no banjinin'ry tsara ohatr'izao ka? Oay, azafady. Aa ka, tsy, tsy misy inona ka. Mazotoa Dokotera a! Mazotoa ary e! Misaotra anao aho Tompo fa mby tonga ny famonjenao. Dera koa io fa mba niova ihany. Neny! Ah! Dera! Ah! Samy fahaterako! Fa inona izao no mahavariana an-dry ato? Ny vavahady hatramin'ny trano rehetra any ambany any tsy misy mihidina ny iray aza. Hum! Iza koa re niditra eo e? Variana mijery ny sary mariazintsika aho. Ndry! Ndry reto tsika e! Reto tsika. Fa ndry tokoa angaha hoa tsy niasa ka! Manina ndry aho dia nody. Oviana ny rendez-vous an-dry manaraka any amin'ny Professeur Mandimby? Zoma, sabotsy, un, larobia maraina. Fa inona ny vaovao farany tamin-dry tany? Humm! Tsy dia nisy vaovao be nisongadina. Fa misy inona? Efa nanandrana nanao test de grossesse izy tamin'iny farany iny. Dia? Niantso ahy izy tany koa fa aroso lundi hono ny fotoananareo. Hay! Dia nanao ahoana hoe ilay test-ko? Humm! Lundi ndry makany e! Zay fa mbola hiasa a! Bisous. Humm! Hiantso an'i professeur mihitsy aho aloha ka! Toa tsy aritro mihitsy izy izany. Sedera, lahatra ve izao? Tsia, safidin'olombelona hatrany ny fiainana. Safidy e! Dia safidin'i mama sy Hary koa ve izany izao? Andriamanitro o! Fa nahoana re e? Nahoana loatra ny fiainako no toy izao e? Andriamanitro o! Vonjeo aho fa te hanaiky izay omenao ahy. Satria haiko fa hainao loatra ny manao izay mahasoa ahy. Eny e, olona anefa ka misaina toy izao. Mazava? Ody e! Tsy mandeha koa angamba ity sonnerie ity ka. Rasazy a! Oay, Dokotera Fenitra izany. Ho avy ô! Variana be tao ianao? Azafady Dokotera, fa efa ela angaha ianao no teto? Manao ahoana aloha e? Ie, efa ho adin'ny firy angamba izay ko. Azafady re a! Manao ahoana ianao? Ahoana? Efa vonona angaha ianao? Ho aiza? Odry, andeha hiasa ko. Fa angaha. Tsy salama angaha ndry? Aa, salama ka! Fa angaha moa. Fa misy inona mazava? Fa maninona ianao? Jereo ange ny masonao e! Menamena be. Aa, tsy misy inona hoa. Nisy rivotra nandalo mahery fisangy fotsiny teo dia izay ny antony namena ny masoko. Rivotra? Ie, rivotra. Rivotra mandratra. Mazava. Nisy rivotry ny fahatsiarovana sendra ny vahiny teo. Mazava. Tsy mahasoa anao ange ho any ny tomany e! Aza manahy ianao dokotera fa tsy isan'andro aho akory no mampiantrano azy a! Isak'izay izy mahatsiaro ahy ihany. Mazava fa inona no tsaroan-dry? Ny andro lasa sy ny forongony e! Ny andro ho avy sy ny zavozavony. Mampalahelo. Efa mba nahita mangirana taminy fa dia izao mihitsoka indray. Tsy manana fahafinaretana ankoatry ny mandrodana an'izay mba te hijoro ny ankaso e. Kanefa izany indrindra ange no mandrisika antsika hijoro foana hatrany e! Fa manana hery inona afa-milahatra amin'ny hery tsy hita moa tsika e? Isika izay olona monja. Mazava, nanadino zavatra goavana be ianao. Tsika manana hery lehibe tsy azon'iza n'iza ongotana, satria tsika nohariana hahery toy ilay mampahery antsika. Efa nifona taminy amin'izay fahalemeko aho, fa tsy izy anefa fa olona, olona monja ihany. Tsy mandà fa olona tsika e! Marefo, mety mitomany, mety reraka. Kanefa, tsarovy fa olona isika ka nomena hery. Afaka mampifaly ny tenantsika, afaka manantena. Maivana loatra ny olombelo eo anatrehan'ny fahalemena fafon'ny ankaso e! Nefa soa f'efa haiko hoe tsy ilaina ny milofika. Iantra! Iantra! Iantro ô! Fa inona ary izao mitabataba izao e? Aiza indray izany e? Aty aho e! Moramora re fa manaitra zaza a! Humm! Hitako ny fa le zaza ara tsy matory akory. Eo ange tsapaiko ny kibon-dry e! Efa hoe matory izy ko! Raha tairin-dry eo ange hoe dia ilavaniny be eo dia za ihany no mijaly kely eto e! Hendry tsara moa ny zanak'i dada ô! Oay e! Mihetsiketsika be izy ry Hanitra a! Dera a! Mihaino an-dry nge izy e! Ndry le zanako e! Dera ô! Ô! Inona no entin-dry ho anay mianaka? Misy chocolat ao an, dia fromage an, dia. Dia jereo, fa le ry mitanisanisa be eo nefa ny olona efa noana be. Sao dia hanaovana lasopy ary aloha ndry e! Humm ka. Eo ary moa e! Sao mitomany eo i Neny io. Rasazy e, misy sage femme mampiofana stagiaire eto manomboka rahampitso dia afaka mandeha congé ianao raha tianao. Soso-kevitra ity raha tianao ein! Mikasa ny hidina any ambanivohitray aho amin'ity herinandro ity raha mazoto ianao. Any ambanivohitra? Le ady. Ady lalina. Ie, mihevitra ny hitsidika an-dry mamanay ihany aho. Mba manararaotra fotoana kely e! Mahafinaritra any an! Hay, aleo ary aloha sainina kely e! Ilainao izany e! Tena ilainao. Eny e, diniho ary aloha dia zoma eo tsika manainga raha vonona ianao. Ok dokotera a! Ndry ange tsy tokony misaina ela be an'izany e! Ka tampoka be ko! Eny e, azoko izany. Lavitra be ve izany dokotera? Oui, somary lavidavitra ihany e! Fa azoko antoka hoe mety amin-dry ihany an! Lalana hafiriana eo? Eo amin'ny adiny enina eo izy miala eto amin'ny ville. Hay, aiza ny taxi-brousse mankany? Aha, mandeha moto tsika raha mandeha ka. Fa tsy tonga ny fiara angaha any? Any misy taxi-brousse mandeha ihany any fa zany tsy zatra. Dia hafiriana hoa ianao no any? Tsy mihoatra ny tapa-bolana moa kia. Hum, nanao ahoana ny eo koa? Hum, mbola manana roa volana sy tapany isika. Humm, tsara angamba raha ateriko any amin-dry Mamy ndry vao mandeha a! Mahatsara ny fahasalaman-dry mantsy izany. Dera a! Ahoana? Ary maninona raha mba i Mama no hafarana e? Ka le ndry mba mila miova rivotra ange e! Tsy maninona ary e! Dia alain-dry ihany aho izany rehefa tonga ndry e! Alaiko any ndry e! Ao! Misy rano misaosao sady toa midoboka izany. Hum, ao ambadik'ity tendrombohitra lalovantsika ity izany, misy riana ao. Riana? Ie, riana. Rano avy any anaty tendrombohitra avy any izy no mivoaka, dia mitosaka midina toy ny hoe mianjera. Dia izay no antony andrenesantsika an'izany rano midoboka izany e. Te hahita an'izany aho. Andraso fa mankany tsika e. Zao aloha mbola tsy afaka fa tsy tafiditra any ny moto. Eny e, ka zao dia zao ange izany e. Oay, tevana be io! Calme. Tsy mitelina antsika io fa aty, aty ny lalantsika dia tsy azony. Matahotra an'ireny angaha ndry? Efa nahita olona latsaka tamin'ireny aho. Zany ve? Ie, fa le izy indray olona nandeha tongotra, dia natosik'le olona iray le vehivavy dia latsaka. Teo am-panavotana azy le rain-janany no tonga ny reniny sy le zanany kely. Fa tsy hitako ny niafarany. Fa taiza izany dia oviana e? Tamin'ny herinandro angamba? Tsy tsaroako le toerana. Tamin'ny herinandro? Tamin'ny herinandro aza niasa foana fa kamo mazava nivoaka ny ville ka. Hay! Dia nanahoana? Efa hoe tsy hitako ny nifaraniko. Nandalo fotsiny izany ry fa tsy nieritreritra ny hanavotra akory ah. Inona moa no tokony hataoko amin'izany? Za aza nianjera sady reraka be ah. Andriamanitro o! Inona izany resahan'i Mazava izany e? Fa taiza indry no nianjera ka? Aa, sahirana be aho fa Fenitra tsy mihaino ahy akory ka. Humm, mihaino an-dry aho fa tsy azoko ilay zavatra tantarain-driko. Aa, dia ok izao izany. Tsy afaka mamorona zavatra atao fanampim-panazavana aho. Izay ilay izy dia izay ihany no azoko tantaraina aminao. Ok izao izany. Eo ambany io ny tanàna. Toa, toa misy fidinana be. Midina amin'io ve izany isika? Matahotra angaha ndry? Efa hoe matahotra aho. Efa hoe efa nahita olona latsaka aho an! Fa inona ary izany e? Salama tsara nareo mianaka any e! Ry mama ao salama daholo? Salama akia, ary ndry ihany? Bezaka be aty akia, fa ny mponina indray mba tsara fandraisana. Dia miaina tsara ve ndry ihany? Milamina ka. Miova kely fotsiny e. Tsy dia mahita réseau raha tsy somary mamonjy toerana avo a. Dia ohatrany ahoana akia ny sakafo any? Toy ny any amin'ny misy an-dry any ihany e. Iza avy izao no ao an-trano ao? Zay sy mama. Avy niaraka nanaty baron'ny mpanao raharaha izay dia makamaka aina. Ao akaikin-dry ao angaha izy? Aa, any ivelany any izy angamba. Hiantra. Misy inona? Aza manao vizana be ndry a! Tsy maka aina be foana koa anefa. Eny akia a! Dia avelako aloha ndry fa hanainga ny ekipa a! Mazotoa lisany e! Bisous! Hay ve dokotera Fendry ity ka manambady aman-janaka e! Gaga be ianao. Ka tsy ary nandre an'izany aho raha tsy i mamanareo nanontany ny fahasalaman'izy mianaka iny ko. Fa ahoana Dokotera Fenitra, raha tsy madiso? Mihaino an-dry aho e! Fa nahoana kay no tsy izy mianaka no nentinao taty ka? Humm, tsy zava-dehibe ny anton'izany e. Tsy azoko. Afaka mijery an'le rintsika raha vonona mazava an! Fa ahoana e? Dia ahoana ny fomba andehanantsika any? Toa mbola lavidavitra ihany ange ilay izy e! Nefa hoe moto tsy tafiditra any. Akaiky izy raha miala avy eto ka! Misy lala-masaka mankany fa tsy ilay lalana nalehantsika iny. Dia hafiriana eo? Fefak'adiny eo raha ela indrindra. Hay, vetivety ary e! Dia ahoana ny atao? Toa matahotra izany aho fa tsy haiko hoe nahoana. Mitady tsy hatoky an'i Dokotera Fenitra izany aho. Shee! Za koa ity ohatran'ny olona manenina. Izay nofy ratsy iny koa ve? Mazava fa mbola manao inona ao ndry e? Ho avy re a! Humm dia toy izao ny aty aminay. Tsy mbola niova firy fa ohatrohatr'izao ihany ny ririavanay tamin'ny androm-pahazazana. Humm mahamanina. Sambatra ianao. Vanginy dia dia mba hitoerana. Humm. Manitra ny embona ho an'ny andro lasa rehefa toy izao anao izao ny fisehony e. Fa toy ny embona maimbo lao. Jereo indray tsara iny lalan-kely mitsotsorika iny. Iny an, nanaovanay grisagris fahiny. Izany fahiny izany tokoa moa izao le efa tena taloha ela be ireny e. Raha mitodika mijery ny taloha ela be koa izany aho dia mety ho sambatra toa an'i Fenitra. Kanefa aiza ny faheniko? Aiza izy no tsy mba tia mitsidika ahy? Izany efa manomboka rentsika izany ilay Rina. Eny tokoa, sady mihamafy ny fidobony. Humm, satria tsika ange efa manakaiky azy e. Dia mihamafy tahaka izany ny fidoboky ny embona manitra mikoriana ao am-pon'i Fenitra amin'izao. Satria mihamanatona ny toerana nigohan'ny androm-pahazazany hamamin'ny aina izy. Tsy mbola nahalala an'izay rotoroton'izao fiainana izao tamin'izany. Kay! Tandremo, malama be iny tsandry iny. Soa ihany fa tsy lavitra ianao ka mora nosamboriko. Za ange tsara fanahy be e! Efa tsy maninona ve ndry? Efa tsy maninona fa le kohaka no mbola misy kely. Mbola sempotra ve? Humm. Hanitra, mitenena ihany rehefa misy mampanahy a! Ok. Ndry any milamina? Nikekerin'ny maingoka ny ranjoko omaly. Fa efa nahazo mpandroro izay e! Dia efa tsy maninona. Hum. Tandremo izany ny rano mangatsiaka sy ny menaka a! Eny akia malala a! Aa! Fa avelako aloha ndry a! Ok ary e! Asa ela moa e! Mampamangy ao dia bisous e! Bisous aro kelin'i dada a! Mazava, tsy maintsy mandeha miakatra zao dia zao ah. Dia dia ahoana izany? Aa, ndry afaka mbola mijanona ka. Dia rahampitso na sabotsy miaraka miakatra amin'ny taxi-brousse, raha tsy mampaninona. Fa misy inona Fenitra? Antso avy ao am-piasana? Mbola ho lava izany e! Aa, tsy avy ao am-piasana ka. Hanomana ny entako vetivety aho dia manainga. Ampiako ve ianao e? Raha tsy manahirana an-dry. Oay e! I Hanitra, manahoana akia? Manahoana? Ela akia izany! Tsy niova mihitsy ndry! Lasa be kibo be fotsiny! Mazava e! Andray! Za ve akia dia efa mila tsy ho tadidin-dry intsony? Hay! Azafady moa akia! Niova kosa e! Niova be mihitsy ndry! Ah! Boribory ny tany an! Dia ahoana akia? Inona ny vaovao izay antaonantaonany izay? Betsaka akia! Efa nihodina ny tany e! Efa nifandimby teny ny andro, efa nifandimby teny koa ny taona, dia efa nivadibadika teny ny fiainana e! Dia izay ihany ilay mazava hatrizay. Eny akia ko! Mazava ihany na efa lanin'ny sotasotan'ny haizin'ny tany aza. Ayy, aza miteny toy izany kosa akia. Marina izany ko. Dia ahoana akia? Fa angaha moa nareo avy ety ka? Aa, dokotera namako izay no avy ety dia niala sasatra niaraka taminy fotsiny aho. Hum. Ary ndry izany avy ety e? Aa, tsy avy ety aho fa le vadiko no avy ety akia. Hay! Dia aty daholo izany nareo roa amin'izao? Mba tiako ho hita akia. Hum, manao mission izy fa za rery akia no aty a. Oay tokoa, tsaroako tampoka. Ny vady ve i euh Setra ihany ve no lasa vadin-dry? Hum, tsy izy akia ka. Hay, azafady akia. Tsy manina akia izany ah. Nahaditra anie akia Setra e. Tena nahaditra. Izy, avelao akia izy ho any ah. Tsy efa manana tokantrano sambatra ve ndry izao? Tokantrano sambatra miorina eo ambony fahotana maharikoriko. Ah! Hiantra, aoka moa izay e! Zaza akia e! Maninona? Inona no tsy efa fahoriako fa mbola tia aho ty? Mazava. Nanahoana tokoa akia izay fiainan-dry izay? Aleo tsika mamonjy toerana tsara kokoa raha tsy mampaninona an-dry e! Ndao ary e! Mifankatia be za sy Sedera. Ireny tany am-pianarantsika ireny e! Ary nikasa ny hivady izay taorian'ny fahavitan'ny fianarany tsirairay. Nisy olana be anefa. Olana teo amin'ny ray aman-dreny roa tonta ilay izy. Na za na Sedera tsy nahalala mazava an'izay tena fototr'olana. Fa dia norarana fotsiny tsotra izao izay mba tsy hiroso. Nentin'i mama niala faingana tao Antananarivo aho vantany vao vita ny fanadinana bacc. Fa ny tsy nisy nahalala anefa dia ny zaza tato an-kiboko. Ah! Ny zanakareo sy Dera ve? Ie. Tsy mba nitia ankoatra azy aho. Eny fa na dia mandraka androany aza. Dia, dia, dia aiza ilay zanakareo akia? I Antra, marary be ny an-dohako. Mazava, mikiana amiko aloha ndry. I Antra. Mazava, handrekako aho, handrekako aho. Inona no ataoko? Safotra ve? Mazava, mazava ho'a. Mahazo aina ve ndry? Ah, fa, fa tranon'iza ity? Fa hitsangana ho aiza ndry e? Ny rafozako no ato. Dia, dia aiza ry zareo? Lasa nidina any an-tsaha any nanara-maso ny mpiasa akia. Mazava. Fa maninona? Efa hitan-dry zareo tato ve aho an? Andriamanitro o! Hay tokoa moa! Hay, ity tsy fisainako. Miantra, avelao handeha fa efa tsy maninona. Aa, aleo ateriko ndry. Aa, ok izao ka. Tongako irery ny trano itobiako. Misaotra Iantra a! Azafady nanahirana. Mazava, mifona akia a! Tsy misy tsiny e! Velomy ndry. Iantra. Tsy nampoiziko. Ndry ve? Ndry ilay noheveriko fa tena zandry tany am-pianarana tamin'ireny fotoana ireny. Ndry ilay tsy nanafenako ny naharary sy nahafaly ahy. Tsia, tsia, tsy mino aho. Sedera, hiantra. Menatra ny tenako aho. Menatra ny mazava. Menatra ny herin'ny fitiavana marina. Tsia, tia tena loatra aho. Iantra, tena tiako ange mazava e! Ary efa azoko antoka 100% fa tiako izy. Eny e, tena tia. Dera a! Ka hanao inona ary ianao e? Tsy afaka mihoatra ny fefy izany isika raha mbola olona fehezin'ny fiarahamonina, azonao izany e! Marary loatra ange e! Eny e, azoko tsara ny toeranao. Tsy sanatria manamaivana ny manjo anao aho fa raha mety ianao an, mahaiza manadino. Mivonona hitraka hiatrika ny ho avy. Eny e, ny saina mety ihany fa ny fo no tsy tony. Dera, ok izay moa e! Any! Ao fa ezaka hameno ny banganao. Mitonia an! Vao nilaozan'i Setra tamin'izany. Tsia, tsy tiako ny tenako fa namitaka ahy. Iantra, efa niteny tamin-dry mama aho fa miakatra ianareo rahampitso a! Dera, fa efa dila ange ilay tapa-bolana e! Aza miasa saina be aloha e! Any an! Sahirana kely izahay aty. Araho aloha ny fandaminana e! Dera! Iantra, mba maneke an'izay zava-misy moa e! Fa inona no manahirana anareo any e? Ka tsy hanampy anay akory ndriko. Ho avy tsy ho ela moa dada aro kely ô! Aza miasa saina be a! Bisous nareo mianaka. Misy vehivavy bevoka vao nampidirina ao amin'ny réanimation Rasazy e! Mila arahana maso be. Tena reraka be mihitsy. Sady misy sempotra kely an! Ianao sy infirmier Tolotra no miandraikitra azy. Eny tompoko, voaray. Allô? Hopitaly aiza no misy anareo? Azo antoka ve izany e? Manahoana ny état-ny ao? Avy ao amin'ny réanimation an? Dia efa manahoana? Mama, mba karakarao tsara izy an! Ho avy faingana aho. Mazava Mamelà ny heloko akia. Miantra a! Za nge tsy mitana alahelo amin-dry e! Aa ze hahatomombana ny fahasalaman-dry aloha atao fa za be eritreritra. Zany an! Mazava a! Tena tsy mitana alahelo amiko ve ndry io? Eny ho'a! Ary ny zanako? Salama tsara izy ka. Somary mangatsiaka fotsiny dia izay ny antony mahatonga azy nampidirina couveuse. Mazava ary Dera? Efa ho avy izy. Mazava. An? Ary ny zanakareo sy Dera? Hiantra ho aza be eritreritra a! Mazava. Maka aina tsara aloha dia rehefa salama miresaka be dia be. Mazava. Noana be aho. Vetivety ary an! Dre, toa renoka vetivety teo. Monsieur Ceder a! Ieny tompoko. Mandrosoa ary ianao e. Miarahaba tompoko. Rasazy mazava, contrôle ao amin'ny chambre 12 azafady. Hay, lasa ary aho e. Manao ahoana ianao? Ceder tompoko, mba hijery ny vadiko ao amin'ny chambre 16 aho azafady. Madame Hanitriniaina? Eny docteur. Fa misy inona tompoko? Monsieur Ceder, Humm. Mahereza indrindra e! Atanjaho ny saina fa lehilahy ny tena. Fa tsy azoko. Mila anao ny zazakelinareo. Dokotera. Ora iray teo angamba izay no nahalasa an'i Hanitra vadinao e. Tsy dia sanatria ve? Eny e. Vita ny adiny tety. Tsia. Tsia dokotera, tsia fa ary dokotera. Tsy vao ora efatra ve raha be indrindra no nahavitan'ny fandidiana ka? Eny Andriamatoa. Dokotera, tsia. Mila anao matanjatsaina tsara manodidina anao Monsieur Sedera. Hijery azy aho dokotera. Hijery ny zanako aho. Infirmier Tolotra, manaraha azy ianao Monsieur Sedera. Sedera, mitrakà moa e! Mila anao hiaro kely. Mafy loatra e! Tena mafy. Nahoana tsy mba niandry ahy akory fara faharatsiny? Sedera, Tsy ilaina ny milofika. An? Tsy afaka manome tsiny an'iza n'iza isika satria isika tsy mpandahatra. Ahatsiarovako olona iray izany feo izany. Sady efa manana aro kely vaovao ianao. Hiaro. Ilay zaza nitorotoroana tao anatin'ny fitiavana tsy azo ahozongozona na dia tsy mbola ary akory aza. Ary rehefa ary izy dia mino aho fa afaka misitraka ny tena fitiavana satria eo ianao rainy. Na banga aza ny fitiavana tokony ho azony. Aro. Hiantra. Ary mazava sy ny aronay. Sedera, tsy ilaina ny milofika, ary ilaina be ny misaotra sy mankasitraka foana satria hain'izy Tompo ny manao mihoatra an'izay ilaintsika. Mazava. Nampianatra sy nitaiza olom-banona izany teny izany, ary mino aho fa raha tsy izany dia efa tsy toy izao aho. Efa nanaiky izany aho. Fa nanadino azy anefa tao anatin'ny androm-pahoriana maro namotika ny heriny tsy azo ahozongozonina natsoriko. Sedera, Ny adinonao dia hoe izay najoro tsy azo ahozongozona mahasedra ny setrasetra manandrify azy rehetra. Mazava. Mino ny herin'ny fitiavana tsy azo ahozongozonina ve ianao? Eny e. Eny. Mino aho satria na ny arontsika na ny aro vaovao notorotoronina taty afara dia Ray ihany no nanorotoronina azy. Ny arontsika sy izy vaovao? Ny aro antorotoronin'ny fahadiovana sy ny herin'ny. Mazava. Eny Sedera, efa teto ny arontsika fa nahery loatra ny setrasetran'ny haizina nanakona ny mazavany. Efa teto izy fa indrana monja. Tsy natao antsika toy ny tsy nisitrahantsika ny vaikan'ny fitiavana marina. Mitonia dia hazavao tsara fa mitady ho very aho. Nofinofisina tao anaty fitiavana marina sy madio ny arontsika, ary notorotoroana tao anatin'ny vaikan'ny fitiavana tsy azo ahozongozona, ary teraka tao anatin'ny fahatakonan'ny mazava, ary tsy maintsy nafoy. Efa ary ve ny arontsika e? Ary efa maty. Mazava. Tsy ilaina ny milofika, ary ilaina be ny misaotra sy mankasitraka foana satria hain'izy Tompo ny manao mihoatra an'izay ilaintsika. Manana aro vaovao azontsika tezaina ao anatin'ny hery fitiavana tsy azo ahozongozona isika, raha sitraky ny Mpandahatra. Mazava. Tsy hino ahy ianao, kanefa matoky ny herin'ny fitiavana aho. Mbola tia ahy ve ianao na dia efa zao aza ny fahalotoko? Mazava. Fitiavana manarona ota maro, ary na dia ny ony maro aza tsy mahavono ny afony. Natolotry ny ACM Radio anareo teo. Vaika! Tantara indray miseho, nosoratan'i Ampinga Maeva.